dia tonga soa atao amin'ny fandaharana Jeune Forêt Santé aty Canada indray ianao. Ny resantsika anio izany dia ny momba ny vehivavy malagasy sy ny fiainam-pirenena, ary dia mametraka ny fiarabana andramatoa Christine Razanamaso izay voafidy ho prezidan'ny Assemblée Nationale Malagasy, vehivavy voalohany indrindra zany a ny tana an'izany a toerana izany a ao Madagasikara, ka dia mampisy ny ataontsika hoe zany hoe fanantenana ny andeha amin'ny tsaratsara kokoa, satria raha ny hoe ohatra tena ao anatin'ny nampandroso an'ny Rwanda koa zany a dia ny fametrahana andriamatoa Paul Kagame ny toeran'ny vehivavy zany a izay a nahazo sehatra ambonimbony kokoa zany a teo amin'ny resaka fitondrana ny firenena, ary dia maro dia maro a ny vehivavy rwandaise zany a no miatsehatra amin'izany ataontsika hoe fampandrosoana ny firenena rwandais izany, ka dia mahavelombolo ny hoe mba misy vehivavy zany a amin'io andrim-panjakana ambony dia ambony io hoe mba misy vehivavy a napetraka zany a tamin'ity indray mitoraka tia amina sehatra avolenta tureny ny vehivavy malagasy, ka dia ny tiako tsindrina kely zany a dia ny amin'ny hoe ramatoa Christine Razanamaso zany a no napetraka tamin'io a toerana io. Raha ny fomba vijeriko zany dia mendrika azy io toerana io, satria voalohany indrindra zany a dia vehivavy a manana ny ataontsika hoe traikefa izy zany na ny experiensy a amin'ny resaka politika, ary manana ihany koa zany izy a ny fahaizana mampahalalana rehetra hoentina amin'izany atao hoe fitondrana ny antenimiera-pirenena izany, satria dia olona mpanao lalàna izy, magistrat ny toerana nisy azy, ary dia manana traikefa maro koa izy zany a amin'ireny hoe resaka politika, satria izy a efa nandalo toerana maromaro a toy ny hoe garde des sceaux tamin'ny andron'ny tetezamita zany. Garde des sceaux moa zany a dia misy ny fitsarana, dia efa nandalo ihany koa izy any hoe député plasina député na bato finandrana, dia avy eo koa izy a mbola ministry ny aménagement du territoire, dia amin'izao fotoana izao zany izy a dia mbola tazona ny toerana maha député azy a, dia izao nalany azy a amin'ny présidentin'ny Assemblée Nationale izao. Ka voninahitra ho antsika malagasy, ho antsika vehivavy malagasy koa zany zavatra izany, satria dia efa azo lazaina fa efa mba misokatra ho antsika vehivavy zany a ny ataontsika hoe zany hoe fitokisana avy amin'ny mpiraitanin-drazana, izany hoe vehivavy no itondra andrim-panjakana ambony ohatran'ireny, satria efa nazavaiko teto tamin'ny fandaharana teo aloha ny hoe ny vehivavy sy ny pouvoir, tsy mora ny zavatra miandry ny vehivavy amin'ny ataontsika hoe resaka fitondrana, satria maro mety ho sakatsakana amin'izany zavatra izany, dia eo a ny hoe resaka mety mbola misy ny fanambaniana ny vehivavy, ary eo ihany koa ny mety ho sakatsakana ihany koa na amintsika samy vehivavy ihany koa, dia mbola maro izany a ny hoe vehivavy a izay mieritreritra fa tokony ny lehilahy no mitazona zany a toerana
de responsabilité ambonimbony otranireny. Eka, izay zany a no antony nanazavako tamin'ny fandaharana izay nalefako teto a dia ny hoe ny vehivavy sy ny pouvoir. Matoa ny vehivavy a sary mandray andraikitra amina toerana avo otranireny a dia matetika manana ny fitokisan-tenany izy a, manana ny traikefa ary ny fahaizana hiatrika an'izany toerana izany, fa matetika zany a dia eo amin'ny manodidina no tena mipetraka ny olana. De izay avy nitanisaiko teo zay a ny olana izay mipetraka amin'ny vehivavy mandray a responsabilité ambonimbony a otranireny. Fa atokisako kosa angamba amin'izao fotoana izao ny amin'ny hoe efa tokony hiditra lalina amin'izany atao hoe politique de développement izany ny malagasy amin'izao fotoana izao a, dia ataoko a fa rariny sy hitsiny a no ametrahana zany a olona otranireny. Ary ny vehivavy a dia ao no tena azo lazaina fa misy ny angovo ambonimbony kokoa amin'izany atao hoe ady mafy amin'ny zavatra izay tiana hotratrarina toy ny hoe mitanjona atsika malagasy amin'izao fotoana izao a dia ny mba andeha lavidavitra kokoa zany a eo amin'ny resaka fampandrosoana. Nka raha ny tena fijeriko zany a dia ny vehivavy no tena tokony atao betsaka zany amin'ny fandraisana andraikitra toy ireny, satria ny vehivavy no mahafeno an'ilay ataontsika hoe zany hoe intelligence émotionnelle mifanentana amin'ny intelligence rationnelle, izany hoe sady manana ny fahaizana amampahalalana ny vehivavy a no manana ihany koa zany a ny ataontsika hoe karazana fahendrena sy ny karazana souplesse izay afaka hoentiny zany a amin'ny fitondrana institution otranireny, satria manakaikin'ny vahoaka bebe kokoa ny antenimiera-pirenena. Nka mila an'izay hoe karazana olona zany a izay ataontsika hoe kapa hoe classé ao anatin'izay hoe mba imagina reny mpianakaviana, imagina reny zany a amin'ity indray mitoraky tia no hoe akaikikaiky kokoa ny vahoaka, angamba mety ahitana vokatra tsaratsara kokoa satria izany reny izany zany a no mahay miaigny bebe kokoa ny zanaka angamba raha ohatra ka ny fahafantarako azy. Ary raha matoa Christine Razanamahasoa zany a dia olona efa voasedra ihany koa teo amin'ny fiainana, satria dia nandalo fiainatsarotra izy na teo amin'ny resaka politika na tamin'ny hoe resaka fiainany amin'ny maharenim-pianakaviana azy, satria dia tsy mora izany hoe mamoy zanaka izany, tsy mora zany, kanefa dia mbola nitraky izy a ary dia mbola nanohy ny lalany amin'izany ataontsika hoe zany hoe fanasoavana ny firenena. Ka dia miandry vokatra tsaratsara kokoa avy any aminy zany a isika malagasy, ary dia mba reharehantsika vehivavy malagasy koa ny olona toy ireny, satria dia samba ny teo amin'ny tantara no nisy an'izany hoe vehivavy a lehiben'ny andrim-panjakana toy ny antenimiera-pirenena entim-bahoaka izany. Ka dia mirary soa andramatoa Christine Razanamahasoa mba aleo alasana ary dia totosa soa matsara ny adidy mavesatra izay miady azy a amin'io andrim-panjakana io. Dia toy izay indray a tompo klasy tompoko vavy no azo natolotra antsika anio a
Manova bonne mom Jean Forêt Santé aty Canada fa anatsara ny fiainanao. Bye bye.